Ravako malala o amin'ny tompo, ho aminareo mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Ny fandresen'ny Kristy, ny fandresen'ny Kristy, izany no asongadiny nofinainantsika anio. Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahafito hatramin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Ny fandreseny Kristy, na koa azontsika dika amin'ny teny hafa manao hoe ny fandreseny fahefany Kristy, hoy indrindra ny voalaza manao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'andriamanitsika ary ny fahefany Kristiny. Misy ady lehibe ifanandrinany lehiben'ny anjelin'andriamanitra sy ny lehiben'le ratsy dia i Satana izany. Izany no ambarany ty fanambarany Jaona ity. Eto dia hitantsika taratra fa manao aza lambo lay Satana, mitady sy mikelena fatratra aminganana, andavona, amonona ny mpanomponan'Andriamanitra. Manao ny aintsy ho zavatra mihitsy izy azahona, andavo lay zanak'Andriamanitra. Eto manko rehefa avakina ity soratra masina ity dia voalaza eto ilay vehivavy mitafo masoandro dia voadidin'ireo kintana samihafa sy ny volana, entina ilazana ny fahaterahan'ilay Mesia. Ary dia ho ataon'ny Satana aza lambo ilay zaza izay ateraka dia Kristy ilay Mesia izany. Hitantsika eto nefa fa navotan'Andriamanitra ny zanany, nesory no afaka tamin'ny fahafatesany, nakariny izy Andriamanitra any an-danitra ary nampitoeriny eo an-tany nankavanana izy Andriamanitra. Tsy manan-kery aminy ilay Satana fahavalo. Fa tsy izany ihany, fa sary entina ilazana ihany koa izao tenin'Andriamanitra izao fa Israely lay hiteraka ka ny zanak'Israely no tadiavin'ny Satana horombana. Sarentina ilazana ny fiangonan'Andriamanitra ka ny zanaky ny fiangonana no tadiavin'ny Satana horombana. Mazava nefa ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa efa tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitsika ary ny fahefany Kristiny. Na zera ilay mpiapanga, ilay miapanga eo anatrehan'Andriamanitra andro manalo, ary ny fiangonana dia maharesy azy noho ny amin'ny rano ny zanak'ondry. Zavatra lehibe hitantsika eto amin'ity soratra masiny ity izany dia ny hoe tsy Kristy ihany no mandresy fa ny fiangonan'ny Kristy ihany koa dia ataony mpandresy tahaka azy, arovana izy Andriamanitra ho afaka amin'ny fahavalo. Eny, izy Andriamanitra mihitsy no miady mba tsy hahatonga ny fiangonana ho tafalatsaka ao anaty fandriky Satana. Ravako malala ho amin'ny tompo, hatrany angolohany mihitsy dia tsy hitantsika afa-tsy fandavona, faminganana, fiapangana no asan'ny Satana. Izany no nanjerena azy, nanjerana azy hiala tany an-danitra ho tonga aty an-tany. Ary na dia ny zanak'Andriamanitra izao aza ny tonga tetỳ ambonin'ny tany, dia mbola sahan'ny Satana ihany no nakafana azy, dia Jesoa Kristy izany. Ary izany no asan'ny Satana tsy akitsahatra mandraka ankehitriny, mitady amin'ny fomba rehetra izay andavonany zanak'Andriamanitra. Izao ry havako nitady io,
tadio fa fahavalo efa resy Satana, efa fantatra ny hafarana, fa fahafatesana, fahaverezana, ary tsy misy izay anjaran'ny Satana any an-danitra. Noho izany dia tsy kristiany no mandresy, fa ny mino ny fiangonan'Andriamanitra ihany koa dia ataony mpandresy miaraka aminy. Ianao izay ao anatin'ny fotoatsarotra, ianao izay todomin'ny Satana varavarana andro aman'alina, ianao izay alay mpanahy maray tsy hariva, ianao izay tsy afaka fizahan-toetra eo amin'ny fiainanao, lalovana sy seranan'ny adim-panahy maro samihafa ka mieritreritra fa tsy miala eo aminao mihitsy Satana, tsarovy ry havako, fahavalo efa resy izy. Ary ianao dia efa nampandresen'i Kristy koa tany mafy ny finoanao, tany mafy izay anananao, fa izay manana amin'i Kristy dia mandresy tahaka azy. Izay manana amin'i Kristy tsy ho resy mandrakizay. Ary afaka mifaly ianao araka ny ambaran'ny soratra masiny eto, manao hoe noho izany mifaliry lanitra sy anareo izay monina ao amin'ny tany. Ny Satana dia fahavalo manapetra, manana ny fiafarana, dia ny fahaverezana sy ny afisory fary zany. Ianao kosa ny soron'Andriamanitra ho afaka amin'izany, nakarin'Andriamanitra ho any aminy, narovan'Andriamanitra tahaka ny arovany an'i Jesosy Kristy zanany, ka hitondra fandresena mezinezina. Ary izany ny tenenan'i Jesosy fa nataony mihoatra noho ny mpandresy aza isika. Dia mahereza ry havako malala fa Satana tsy maintsy resy, ianao tsy maintsy mandresy. Dia an'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Misaotra sy midera anao izay ry Andriamanitra ray sy zanaka fanay masona. Misaotra anao izay noho ny teninao izay mampahery, manome toky fa efa resy Satana ary efa nampandresy anay ianao. Misaotra anao izay noho ny adinao Andriamanitra izay nampandresy anay ary mahatonga anay ahery mandrakariva amin'ny finoana. Misaotra anao izahay fa tsy mahatsiaro ho irery, ianao Andriamanitra mihitsy no momba anay. Ankehitriny izahay mivavaka ho an'ireo mariary marary azo mpanahy maloto maro samihafa, ireo rehetra izay enjehan'ny Satana amin'ny fomba samihafa, ireo izay demoniaka any amin'ny tobo fifoazana, ireo rehetra izay tsaboana amin'ny anaranao Jesosy, omeo fanasitranana re izy ireny. Ary eo ka ianao Andriamanitra mihitsy no hiaro azy, hampandresy azy, fa olona tianao ho vonjena izy. Dia arovo tompony fiangonanao, arovo ny mpino, arovo izay rehetra anao. Izany no vavaka angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen.